manay ny mety ny tapavitrina ifidy ambany amin'ny fividianana filoham-pirenena zay ho tontosaina ny volana novambra sy desambra ho avy izao. Ny profesora Raniry Arinosy Armanana nambarany ary fa betsaka ny olana mbola tsy voavay eto amin'ny firenena ary tsy mbola feno ihany koa ny fepetra ahafahana mandratanteraka fividianana madio ary eken'ny rehetra. Tao dia hitam-pirenena fa ny olona rehetra izay nilaza fa tsy mitondra fitoniana ary tsy mitondra ny fampandrosoana maharitra ny fifidianana filoham-pirenena farany teo dia hitam-pirenena amin'izao fotoana izao fa nisy iny krizy iny ka raha mbola hiroso amin'ny fifidianana iny indray tsika dia mbola hisy krizy ohatran'izay foana dia tsy ho tafavoaka mihitsy ny firenena. Raha oviana zany no mba hisy fifidianana mba hitaona ny vahoaka malagasy rehetra mba tena andatsabata ataoko hoe misy taux de participation any amin'ny 70% any ary amoaka an'izay filoham-pirenena mba tena hoe everina fa hitondra ny firenena ary ankatoavina izay tsy nifidy satria lehibe ihany koa izay atao hoe fananana an'izay culture démocratique zay mbola tsy misy amin'izao fotoana izao satria disadisa mbola misy amin'ny panneau politique sy ny ankolafikery izay misy eto amintsika tsy mety vita, tsy mety tapitra hatramin'izao. Za dia efa mahita sahady fa kely izay taux de participation izay raha be indrindra dia ohatran'ny nisy teo aloha ihany. Azary manao hoe mbola mety tsisy ary io fividianana io mba ataoko hoe traikefako manokana izay fa raha bankioko ihany ny zavatra andresahako teo zavatra mampalahelo misy eto amin'ny firenena dia tsy mety tapitra ho azy disadisa izay rovinany misy fifidianana mba ampavitrika ny malagasy rehetra dia anekeny malagasy rehetra izay filoham-pirenena lany eo indrindra fa izay tsy mifidy le olona izay voafidy mba akato ohatrany tamin'ny fotoan'andro zany tamin'ny andron'ny président Tsirana na tamin'ny andron'ny président Ratsiraka fa taty aoriana dia efa tena hoe vakivaky ary mizarazara antsakany ny tombontsoa ny tsirairay avy ty firenena ty.